Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata, 5 aogositra 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia 6 aogositra 2025 amin'ny ora maraina. Ho mafy fitsokan'ny rivotra ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava ary ny eo anelanelan' ny tanjon'i Bobaomby sy ny tanjon'Angotsy. Tombanana ho 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra ary tratra 65 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar. Manomboka anio 4 aogositra tolakandro ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava ary eo anelanelan' ny tanjona Bobaomby sy ny tanjon'Angotsy. Mandia fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Mahajanga hatrany Analalava. Tombanana hitoetra kosa ny alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy manontolo. Hahery araka izany ny ranomasina ka vinavinaina ho 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja, ny eo anelanelan'ny Taolagnaro sy ny tanjona Angotsy. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny any avaratr'i Tanjon'i Angotsy anio 4 aogositra. ny eo anelanelan' i Taolagnaro sy ny Fenoarivo Atsinanana. Manomboka anio tolakandro, ny eo anelanelan' i Fenoarivo Atsinanana sy ny tanjona Bobaomby. Maneho fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka miatoato manakaiky ny tanjon'i Angotsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahatratra 65 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tendrony avaratra. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3 hatramin'ny 4 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka miatoato ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Sainte Marie, hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, anorana malefaka miatoato ny any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja anodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena, hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka hanodidina ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara indraindray. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Morondava. Ho avy andrefana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ny rivotra ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ny tolakandro ka ho 10 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy ny tanjona Vilanandro. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny any avaratry Nosy Be ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tendrony avaratra. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.